Setrin'ny fahasalamana kosa nanolotra ambulance médicalisée na fiara afaka mamonjy aina ny premier ministre leben'ny gouvernement Takul Roger fanomezana izay natolony ho an'ny HRT ho an'ny ECP flo izy ity teo moa ny fiaramiasan'ny masoivon'ny Turquie nafahana nahazo izany ny asakoavana izany. Hôpitaly mpanjakana voalohany eto Madagasikara manana ambulance médicalisé na fiara afaka manao vonjy aina ny eo anivon'ny CHU HRAP flo androany natolotry ny premier ministre Cool Roger sady ministry ny fahasalamam-bahoaka ho an'ny hôpitaly ity fiara ity. Fiaramiasa teo amin'ny masovon'ny Turquie no nafahana anazy ity fitaovana manara-penitra ity. Ambulance dia zavatra manandanja mihitsy amin'ny hôpitaly satria ny olona indrindra indrindra any amin'ny olona hoe voan'ny arety masika tsy afaka hoe hoentina fotsiny amin'ny tômôbila reny tômôbila normal reny fa tsy maintsy tômôbila efa spesialise momba zany ka hitanareo teo natory teo a ao daholo ny oxygène, ao daholo ny électrochoc, ao daholo ny fomba fitsaboana ny olona mandritra ny fitondrana azy avy any an-tranony a ka hatra amin'ny hôpitaly tovy amin'ny hôpitaly zany defa tonga de vavany zany fa tsy hoe mbola ijerindra hoe manaonao sy manahoana ty fa eny an-dalana defa lasa daholo ny électrocardiographie, lasa daholo ny analyse de sang sasatsasany urgence zany a ka zay mahatsara nyity ambulance ty ambulance médicalisé. Le olona zany ohatrany fa hoe fa lafa ao an-dôpitaly mihitsy raha vao tafiditra ao anatiny. Manamaivana ny fahaseranan'ireo marary ny fisiany ity fitaovana rehetra ity hoy ny talen'ny CHU HRA Pivlo. Fanahy ambulance vaovao a dia ny fanatsarana amin'ny andray atao hoe médecine pré hospitalière sy fanatsarana transfert ambalage de maka makany amin'ny hôpitaly a namo atao any amin'ny flora lefaliny misy ny évacuation sanitaire hoe zany mijele marary manao arekarika mane zany atsangana tsy ho ela ny centre de régulation des appels izay ahafahana mametraka larana maitso ahafahana miantso ity ambulance médicalisé ity. Ireo mponina eto Antananarivo sy manodidina azy no toerana voafaritra fa ity fiara ity manao famonjena aina. Misy moa ny fandraisana anjaran'ny fianakavian'ireo marary rehefa miantso ity fiara ity ka ampiasaina fikojakojana sy fanatsarana fitaovana eto anivon'ny hôpitaly izany.